Nanakory aby sika finaritra aby ragnandria ia araky ny annonce zay napetrako tao tamin'ny maraina hoe valikafatra ho an'ny andriamatoa sy teny Andriana Solonaiko filohan'ny antenimieram-pirenena malagasy ankehitriny. Tamin'ny 2020 ny fotoana zay nifanarahana fa ny asa pastoraly moa dia manaraka eny foana dia priorité ny mamonjy olona. Misy olona tena mbola nana olana angezabe tsy maintsy miraisiko dia afaka miandry ny fandarana ilana tsiny tsy hoe tsy manaja anareo fa asa pastoraly ny ahy izay nasain'ny député elako fa ho ataoko foana dia tsy maintsy mbola nandray olona dia zao vao afaka mandray atsika eto. Finaritra aby tompoko tsy janon'ela atsika fa tonga dia hiditra amin'ny ventim-besaka. Voaraiko ny lien nandroy nalefan'ny namana hoe ity ny teny nataon'ny monsieur Siteny ho anao manokana. Hitako ary reko tsara ny teninao sy ny tianao tenenina. Samy hafa matsy hoe reko ny teninao sy ny tianao tenenina. Voaray tompoko. Tsy namaly teony eo aho fa satria amin'ny zavatra ohatran'ireny tsy mety ny manao réaction à chaud toazy izy nanao réactionnaire be dia hitanareo moa ny filazanao ny insulté anahy mihitsy moa izy pandainga tsy mendriko pasteur mila midémissionna za tsy dia mandray an'ireny satria ireny fihetsem-po ka za manavaka ny fihetsem-po sy ny ato. Donc zany zay mahatonga anao hoe mba tsy hiditra ao anatin'le engrenage koa dia tsy namaly eno eo aho be dia be nareo nanohatra tamiko hoe tsy hamaly ve pasteur rehefa ohatra ireny dia tahaka ny fanaon Jesosy teo alohan'ny fariseo dia nangina aloha Jesosy dia nanoratsoratra amin'ny tany zany hoe mieritreritra dia zay vao miteny. Zay nataoko ka tonga ny fotoana amin'izao tenenana izao. Miala tsiny raha manao antifitafy ty eto aho androany satria ianareo mpanaraka ny pejy fa zatra anahy manao tenue simple civile satria za tiako ny simplicité. Fa androany aho nanao fanainina mihitsy nanao anty kolara ity col pastoral ity satria izy moa nanantonahy amin'ny maha filohan'ny antenimieram-pirenena azy zany hoe nisamboadiny maha président de l'Assemblée nationale azy za koa manantona anao amin'ny mandat maha pasteur ahy ka samy manana ny institution ijoroantsika isika. Dikan'izay mahatonga teny eto dia miteny amin'ny maha pasteur mihitsy fa tsy le lazainao hoe politicien satria nahodinao any le izy amin'ilay hoe any tena favorable ho anao tsy fa tsy manino voaraiko ny teninao. Tout d'abord voalohany indrindra mitodika amin'ny satria ianao ny teny tamiko dia mitodika aminao koa ao ampanajana Andriamatoa Siteny Andriana Solonaiko. Aleo rahalahy tsy ny sandry ihany no abotsina ny ozatra sy ny tratra fa ny cerveau koa. Ny fitondrana ny firenena tsy vita ny ozatra fa ny fitondrana ny firenena dia mila saina tony ary mieritreritra tsara. Zay mba afangatahako aminao satria inona mahatonga amin'ny teny an'izany. C'est pas une insulte mais c'est une remarque que je vous fais. Solo vondra mitapaka. Skelo. Tsika hitapote cœur fa ohatrany manomboka maisamaisatra le izy tsy fantatro ny antony hoe connexion ve sa sanatriaviny zany misy signal tsy haiko fa mangataka ihany par précaution alefaso ny cœur mba tsy hisiny zay olana zay. Bon averiko indray zany lay teniko teo hoe tsy ny sandry ihany no mila botsina rahalahy fa ny atidoha koa. Il faut aussi muscler son cerveau, sa cervelle. Fa tsy hoe tonga amin'ny tanjaka sy ny hery sy ny vola ianao dia mieritreritra fa afaka manao pression satria panina ianao, pression dans le sens hoe doutandroka zany. Samy manana ny fahefana maniraka azy tsika.
ianao ny fahefany tany zany fahefany lanitra dikan'izay zany a manao anty fitafiana ty nozy anton'izay maninona no miteny hoe aoka tsy nisandry ny oentina hitondrana ny firenena fa ny atodo ary mila musclena kely ny atodo satria nahoana dirako am'izay ny zavatra lazainao rehetrarehetra voalohany indrindra voninahitra lehibe ho ahy ny miinsultevanao anahy andriamatoa sy teny quel honneur que vous me faites cher honorable en prenant la peine de me citer et de me parler devant tout le monde. C'est un honneur que vous me faites. Je vous remercie. Isaorako be dia be ianao fa ay ty pastera kely ty nandaninao fotoana sy nohenonao sy nitenenanao zavatra ka mankasitraka rahalahy ny amin'ny voninahitra zay nomenao ahy. Faharoa manarakaraka an'izay nidiranao moa ny vocationko mbola hidirako le resaka momba ny député ozanao hoe mila miala amin'ny mahapasteur aho fa mpandainga zay zany lay plaidoirie-nao zany tao anatin'ilay teninao dia malahelo milaza aminao fa izao mihitsy ilay mahapasteur aho izao mihitsy ilay mahapasteur aho hitandrina ny ondry izay maratra sy marary ka je suis bien dans mon élément tena eo amin'ny toerana sahaza aminareo masy natao hoe pasteur dia ny ambony polipitra anareo masy natao hoe pasteur dia lay manao raha liturgique fa ny pasteur c'est être avec ses brebis mahita ny fahoriany mahafantatra ny fanaintainany miaraka mitomany aminy ary miaraka ory aminy donc je suis vraiment à ma place mialatsiny aho raha idecevoir anao fa tena iny teninao iny vao maiky micertifie hoe tena eo amin'ny toerako mihitsy aho ny hoe mpandainga je vous laisse juger par vous-même satria anao zany no nampiasa an'izany io teny io fa tsiditra amin'iny fa anao iny appréciation personnelle déjà mbola hoe mpandainga dia dikan'izay zany hoe efa fanaoko zany le izy ny tantara no ilaza azy fanampiana hoe aza sina resaka politika fa izy iny nasinao resaka politika le fahafatesany Zoukla Jean-Jacques oh que si tout est politique en plus ianao responsable politique donc zany tsy maintsy lié en fonction anao ny zatsy ny resaka zavatra mbola hidirantsika eo rehefa avy eo ny zavatra lazainao ny accusation ozanao hoe za miaccuse anao nefa tsy hitako misy ny accusation nataoko tao fa nametraka fanontaniana ary ny teny hoe tsy fantatra mariny ty zavatra tya fa iza mahalala ny aminy farasanatrio iaho ka izao no scénario dia iza no mahazo tombony am'izay zay ny zavatra napetrako kanefa moa tonga dia nareo moa fa zatra mamily resaka kapokanareo politicien io hoe satria heverinareo fa tsy manana mémoire ny gasy heverinareo fa ohatrany hoe foifosaina gasy dia mbola any le vidéo mbola misy ao amin'ny YouTube mbola misy any amin'ny Spotify ary mbola nitehiriziko tsara dia hoe vérifier réécouter ny vidéo nataoko fa tsy hoe ny teny dixit monsieur Siteny dia marina ny teniny tsy miankina amin'ny saboady anananao ny véracité ny teniko satria za tomponatoka amin'ny tenina aloky ny vavako fa tsy tomponatoka amin'ny fomba fahazahoanao ny teniko mazava tomponatoka amin'ny zavatra nlazaiko aho fa tsy tomponatoka amin'ny fahazahoanao azy satria ny fahazahoanao azy no navoakanao teny amin'ny télévision dia iny no ny raisin'ny olona hoe hoy pasteur Hergiel azafady mpanao exégèse ny aty ianao mpahay lalàna za mpandinika lalàna amin'ny soratra masina dikan'izany ny olona mpanao heviteny tompoko dia mandeha amin'ny source misy natao source primaire ary misy natao source secondaire ny source secondaire ny interprétation anao sy ny tombanao dia iny ny tonga dia aviavy be anao amin'ilay conclusion anareo hoe fa maninona miteny an'io izy subjective zany zay mitonga muscleo kely natido rehefa miresaka amin'ny Hergiel fa tsy ny tratra sy ny biceps no miresaka anka sinon pas la peine de vous parler donc averiko ndray la vidéo est là. Vous pouvez vérifier la vidéo, réécouter 10 fois, 100 fois. Et dites-moi, Taïzaou, nous, m'accusez où? Enfin, j'ai posé la question, Faon, Famanin, Faïza.
oui napetrako zay maninona tonga dia niraisinao anao le izy maninona anao mandretsiraisiny petrako iny fanontaniana iny aloha hoe tsy tokony politizevana lizy tsia le politizevana resako eto a dia mbola aleo avahana tsara ny vary sy ny tsy parifary avahana tsara ny zavatra nisy ny interpellé anao mihitsy aho hoe tsy misy empathie nefa ianao miteny hoe rahalahiko iny il suffit pas de dire hoe rahalahy fa le empathie mihitsy ny tsy tazanay ny sollicitude amin'ilay zavatra nisy ohatra amin'izany ny enquête parlementaire tsy misy fa lasa ny fianakaviana fotsiny no mitotototo etseroa manao ny ake zavatra roa no niteneniko tamin'iny vidéo iny fa afangaronao le izy dia lalaovinao sentiment ny olona raha olona mianatra rhétorique raha angatria tsy maharaka ianao mialatsiny fa tsy mirearea ne jouez pas sur ce terrain là vous ne faites pas le poids côté rhétorique je suis un rhéteur je fais de la théologie donc misy zavatra niteneniko dia hoe anankiroa voalohany misy zavatra mampalahelo aho en tant que responsable toa mangatsitsika ny fikarakaranareo an'ity raharaha ty aiza hoa le fraternité nareo aiza le mahiray anareo dia tena niteneniko ny anaranao mihitsy iny hoe non vous n'êtes pas digne d'être un président de l'Assemblée nationale et ça je le garde fa tsy nitena hoe satria ianao no nanao inona tsy any mihitsy aza fangaro ny vorona sy ny kisoa fa je maintiens politiquement parlant satria afaka maka conclusion politique hoe rehefa tsy amin'ny zavatra kely toy izany satria nareo natao solom-bava-bahoaka mpitondra ny feonay vahoaka nefa le considération lazainao rahalanao tsy misy aminahy aloha tsy manina ataoko hoe jugement personnel izy j'ai le droit de dire oui est-ce que vous êtes encore digne d'être président d'Assemblée nationale tahaka fiteninao amiko hoe est-ce que vous êtes digne d'être pasteur voilà donc aza fangaro ny zavatra le resaka hoe zone d'ombre dia napetrako tsara hoe fahoany reto ary io a natodoka any amin'ny vahoaka misy zavatra tsy mazava ho ahy eto zay zany faresendahatra hoe ohatrany raha ny conclusion zany dia hoe accident zay a dia mahita hoe ohatrany tsy accident le izy ary rasana ty ka tsy accident le izy iza zany tomponatoka amin'io napetrako zay fa maninona tonga dia niteneninareo hoe ozy nareo miaccuse fa taiza misy accusation taiza fa nakambanao le zavatra roa samihafa ny ray a zone d'ombre ny ray alaheloko ary alaheloko iny tahaka ny alaheloko koa tsy ny raha rainareo ny fatin'ny papasolo mialatsiny aminao a monsieur Noutina raha manony anaran'ny dadanareo tsisy enquête parlementaire hatramin'izao nafatesany iny VP anina anankiray iny zavaotrôtra zany ny interpelle avako anareo ary politika izany fa zao aza sina politika izany fa tsy le hoe milalao ny fatin'ny sanatria zany milalao ny fatin'ny se tompoko lahy aho dia hoe ararotana ny fatiny azafady zao rangahy zao koa neka olona venetsiany fa sao dia tsy ianao rery manana monopole any sud antanosy zaframia donc tsy za mihitsy no ilanao faty antanio ny firazanako amin'ny mahazaframia zany atao hoe faty zany donc ne jouez pas sur ce répertoire émotionnel pathologique parce que tsy domaine anao mihitsy le rhétorique fa ny dotandroko anga oui anao zay fa tsy aty amin'ny rhétorique ianao no ilalao amin'ny terrainko zany rhétorique zany terrainko zany manaraka an'izay fahatelo manaraka an'izay mahavarina ny réactionnao sy ny pombanao surtout re pombanao dia ino no arahanao hoe zahono o ireo olona pombanao sy ianareo mianakavy eo hoe miaccuse anao aiza mba hivereno anao na hoe le vidéo mbola veriko ndray zavatra roa samy hafa ny resako teo voalohany ny fihetsika mampalahelo manoloana n'ilay zavatra mitranga izay tohatra ny vitavita fotsiny ampy anao ve enao zay heveriko fa olona mana-tsaina hoe voadonany camion dia maty Jean-Jacques Rabinier vous trouvez ça pas trop léger ve monsieur le président de l'Assemblée nationale
surtout pour une considération que vous avez envers votre frère. Ho anay aloha tena tsy ampy anay le hoe matin'ny camion zany, ary mbola misy zavatra be deabe any mampieritreritra hoe nisy olo-kafa namely azy tany tsy fantatra hoe izy io, ary zay tsara nytenena hoe tsy fantatra hoe iza nanao io na ary iza ny manatombotso amin'io, fa ino ianareo tonga de miazakazaka hoe miaccuse. Taiza question napetrako tandrema le roa fa aza afatratra ty amiko ny fandraisanareo ny zavatra fanontaniana napetrako. Faharoa ny tao anatin'le zay zavatra faharoa le zone d'ombre hoe tsy misy milaza hoe ianao maninona fa nametraka fanontaniana kosa hoe rahalahanao zao ve de protocole ny rahanao mandeha am'ray maraina manatitra vola de soi-disant le tenenao mpandainga ao zanao tam'le resaka moto. Ok, je vous donne le bénéfice du doute, zasy miteny marina, je vous donne le bénéfice du doute. Amin'ny andro miotakotaka ave monsieur le président de l'Assemblée nationale na de miteny ary ingiay Jean-Jacques Rabinirina tompoko la hoe allo za tsy andeha tena mialatsiny atao hoe forceko misy ampidiko na zaho mihitsy no anatitra anao, zaho rahalahinao, zaho rahalahinao no anatitra anao fa tsy mandry ny saiko. Donc any amy resaka éthique no resaka eto tsy miaccuse anao éthique, ary anao mpitaiza vahoaka amafilohan'ny Assemblée nationale éthique no resako, éthique entre confrères. Manana zo mihitsy zay anakinan'zany ka fa tsy hoe rahalahako iny zokobeko iny et alors ça ne veut rien dire. Fa aminah ny rahalahy zany dia zay zavatra hoe raisiko bénéfice du doute ny teninao diso ny teniko fa nanao ny marina. Bon peut-être mbola ataoko peut-être aloha satria io ozana hoe tsy manana ny élément anao fa zany manana élément zany karazana argument d'autorité ny teninao satria ianao mpanina. Ok ary fa fanontaniana mipetrako de ahoana ary zay zavatra zay hoe ok amina situation angambany tonga de hoe non mialatsiny aminao rahalahy na tianao na sy tianao de tsy maintsy atreriko ianao. Ok fa tonga de nyraisinao hoe accusation hoe zay ve zany nanaccuse accuse inona? Je vous interpelle, je vous pose la question hoe fahendrena ve ho iaho ny mamela azy nandeha moto na inona antony ozy anao hoe ka izy ny sisika fahendrena ve? Zay ny fanontaniako. Romotra be anao avy any tonga de vatravatra be aty amiko hoe mpandainga tsy ny sisa. Tanao vous êtes à côté de la plaque misy ane, à côté de la plaque. Mazava be ny teniko hoe tsy hay ny tena zavatra nisy satria raha ny réalité eo sy ny zavatra nisy mbola ho avy mbola misy zavatra ho ataonay eto momba n'io toy an'io accident io fa mbola tsy androany hoe tsy accident tsotra zany nafaty azy. De zay no natonga anay hoe mba mangataka anareo zahay raiso atanana le enquête ansolo fa maty ty tapaka mangataka anareo zahay hoe aza mianina fotsiny am'izany conclusion tsotsotra zany. Monsieur le président, c'est votre frère, allez-y pour sa mémoire. De iny ianao aviavy be amiko mandraitsiraisina. Donc tsy zao no miteny hoe enao nozao natonga nyty zay fa oza hoe pourquoi ty réaction nao déplacé ty, maninona ny déplacé ny réaction nao? Neveriko mba hoe olona manana discernement zany sy teny randrena solony haiko zany za masy mba kitianao amin'ny asako de kitiako amin'ny capacité intellectuelle anao koa aho amina resaka fandinian-javatra hoe ahoana ny discernement anao ny amin'io zavatra io fa ny réaction anao dia mialatsily fa réaction à côté de la plaque. Hoe pourquoi tsy misy suitiny ty zavatra hoe maninona navela am'izao io, manahoana ny solidarité nareo am'le izy, maninona zany rehetra zany fantaniko zay le izy. Faefatra
hoe aleo ny fitsarana anao ny asana justement tena anao ny asany tokoa fitsarana kanefa ny antony nanaovako an'ity video ty raha tianareo fantatra dia interpele mihitsy ny fitsarana hoe aoka mba zay tena olona nanao ny tsy mety no higadra fa tsy ny olona zay tsy tokony higadra no higadra satria efa misy olona migadra any mantsy zao ary eto amin'ity firenentsika ity dia izay kely endaka foana no mitondra ny babiny ka tsy fantatra hoe raha tena izy tokoa raha ohatra ka le zalahy mitondra an'le camion tokoa no nahafaty azy qu'il paye mais raha lay situation nisy manahy aho ary fort probable tsy maty ny camion tsotra zany izy fa on nous veut faire croire que c'est le camion qui l'a tué on nous veut faire croire eo indrindra nangatako hoe aiza ianareo ny assemblée nationale tokony hiditra hanamafy ny fitaraina ny fianakaviana zay fa nanao tamin'ny tele nahitako azy tokony hoe andeha am'izay hoe karoy iza le olona mieritreritra an'izany fa gaga la nareo ndreny lasa ny se victimisé ao anatin'isy pourquoi fantanina koa de hoe fahodsoanay ve ny manontany hoe tena accident ve sa zavatra fahadisoana ve zany ny filazanay ny alahelonay amin'ny considération ny assemblée nationale anty rahalahy lazainareo fa rahalahinareo ty crime ve zany avako tsara le ary am'lazanareo accusation crime ve zany de zany no raisinareo hoe miaccuse anay pasteur ahoana zany manière de raisonnement nareo zany oui ça zany eto dia lazaiko oui je remets en cause votre capacité de discernement ah oui tsy memitra am'zany je remets en cause votre capacité de discernement fa ohatry zany ve no fomba handinianareo ny raha-pirenena mampiahiahy anay indépendamment ty zavatra ty fa par ricochet hoe raha ohatry zany gestion de crise eto Madagasikara matimaty fahatany fotsiny ny olo-mpanjakana zay tokony ho arovana fa tsy misy suite izay no angatako hoe mba mietseha ry assemblée nationale iny maty iny papasolo tsisy toyany nanao vidéo live teto ny zanany ny lazany le izy ohatra ny olona mijery télé dao tsika nouvelle asy ndry mampalahelo le notindry ty koa zany zao raha Jean Crabbenirina dia tokony eto no siratrape nareo hoe alefaso za mihitsy en tant que panne za assemblée nationale raha lahako iny tsy amelako io raha tsy hitako ny marina on y va main dans la main zay ny nandrasa ray fa non tsy za fa manina zany accusé mpandaiko pasteur io mila miala ma pasteur azy izy fa izy ianao no ampiala ma pasteur mifaninana kory moa zasy ianao tsy manana fahefana ty amiko ianao ary za koa tsy manana fahefana aminao donc chacun reste à sa place ny zavatra ataoko hoe conclusion anatin'izao za tsy hiditra ao anatin'le affaire satria zay misy anjara ny fitsarana ianareo masy miteny hoe mitsabaka amy raharaha ny fitsarana nareo fa tsy tokony non nametraka fantaniny zay mba hanaovanay pression oui lobbying ny fitsarana hoe mba aza atao vitavita fotsiny ty raharaha ty ry fitsarana fa mba jereo tsara fa matony ny olona mandefa fantanina makany aminy ianao no mamaly amy place zareo nandrasako amaly eto zao de ny fitsarana fa tsy monsieur Panne alaisy fa zay manana droit hiteny ny fitsarana hoe aromasy io ohatra n'le kanambo malaza vitavita fotsiny any tsy ahitany marina amin'io nareo tsy ahita marina amin'io fa de atao fotsiny le fitsarana zany ve raha le fitsarana ao Madagasikara
ekeo fa zao ny sitrapon'Andriamanitra atahoana moa fa ndoza tsy maintsy misy non za tsy fatalista zany rehefa misy zavatra mampiahiady de tsy maintsy hoe non andao tsika nanadiady andao ifanometanana fa olo-mpanjakana iny ary misy olany fidy iny donc par respect de ces électeurs. Et je pense que c'est votre rôle en tant que président de l'Assemblée nationale de représenter les voix de ces électeurs qui demandent des questions ahoana io kamy nanitsaka ny présidentna io députéna io de tsika mianana fotsiny hoe non voitsaka izy point barre. Tena varena 90% mba tsy lazaiko hoe 99%, 90% ny mpanao réaction ao amin'io 24 heures madany amin'io dia compte fako daholo mijerena tsirairay de lasa ny saika hoe ohatra zany ve zany fanao anisy zany hoe fa ohatra ny faniomana daholo ve zany nareo mpanao compte fako andresaka sao de andray tsiraisina andray le rangaha io hoe on y va. Le pasteur RGL est là, pam, satria guerre de communication matsy ty dia mila masy be zany le olona manakiana. Misy tsy mahalala le iza zany pasteur zany ohatra ny sandoko tokoa raha zany no izy donc de pasteur sady tanareo zany de mitovy mihitsy ny refrain zareo mitovy ohatra ny olona nanao copie coller hoe raha vao mandeha io le raha vao mandeha de tonga de teneny hoe zao mitovy efa niteny foana hoe ianareo compte fako mba fetsy mba kanty io fitenay ty moagny mba kanty mba ovaovao avao ny fehezantenin-drareo fa sy manao an'io fehezanteny mitovy daholo. Ça se voit que misy olona maniraka rehefa mba manao ihany le retsy de mba ataova intelligemment le fako fa tsy atao fako hatramin'ny fisainana vola very fotsiny.